Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary dia faly tafaraka aminao indray izay amin'ity takarivan'ny asabotsy ity. Manasa anao am-panajana tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra MATV ao anatin'izao fotoanan'ny fampahalalam-baovao izao ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina. Eo ihany koa ny tontolon'ny fitaterana ao amin'ny renivohitr'i Betsimisaraka ao. Sabotsy ny andro, tsy adino ny mitondra ny lafiny sosialy amintsika mpijery any an-tokantrano tany. Araka ny efa nambara teo dia manasa anao Hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Firenena iray andalovan'ireo karazana zava-mahadomelina mahery vaika i Madagasikara, na dia mbola tsy mamokatra izany aza. Tsy mijanona eto anefa ny ankabeazan'ireo zava-mahadomelina mahery vaika ireo fa dia mandalo fotsiny ihany. Miainga eto Madagasikara indray izany ary hoentin'ireo mpanao izany amin'ny fiaramanidina hihazo amin'ireo firenen-dehibe samihafa eto amintsika. Manoloana io tranga io dia efa misy ny fiaraha-miasan'ny zandarimariam-pirenena entina indrindra hamongorana azy ity. Ny fadintseranana ihany koa dia efa mandray ny andraikiny manoloana izany. Madagasikara, firenena iray andalovan'ny fanondranana tsy ara-dalàna irony zava-mahadomelina mahery vaika irony na ny antsoina hoe plaque tournante du trafic de drogue. Isan'izany ny cocaïne, héroïne sy ireo maro hafa. Tsy mpamokatra eto Madagasikara fa avy any amin'ny faritra Afrika na firenena hafa no mandalo eto ary mandray fiaramanidina eto ka mihazo ny firenena hivarotana azy. Mba ho famongorana izany, tsy mikely soroka ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny zandarimariam-pirenena miara-miasa amin'ny fadintseranana. Io mikasika an'ilay drogue le mahery zany, zava-mahadomelina le mahery vaika, héroïne na cocaïne na opium zany sous forme quelconque, amin'ny endriny rehetra, mety ho chocolat, mety ho bonbon, mety ho comprimé zany, mety ohatran'ny fanafody, fa plaque tournante tsika satria tsy tsika mamokatra azy, fa tonga eto zany le izy amin'ny fomba fidirany rehetra, mety niditra tamin'ny tsokosoko amina sambo kely, mety ho avion, rehefa avy eo misy eto zany zareo mi-conditionner azy indray amina hoe varotra mivoaka indray, mety ho local, mety misy ihany ny mandray azy eto satria misy vahiny maro eto mety manao an'izany, lafo moa izy io, raha ny gasy madinika zany tsy hahatakatra ny consommation an'ilay izy, fa mivoaka foana io matetika ny tratra, efa tratra any Paris ilay izy, efa tratra any Maurice, Comores zany vao mahazo rapport tsika hoe tratra indray le zava-mahadomelina mahery vaika avy any Madagasikara, dia voaporofo zany izy io fa tsy vokatra eto amintsika fa avy any Afrika ohatra na avy any amin'ny pays hafa tonga teto zay vao lasa any amintsika. Mety ho hisy valeur ajoutée ihany angamba ho an'le zareo le mandray azy eto zany, le réseau sûr fa tsy maintsy misy an'izay zany, fa dia zay no mahatonga anazy hoe plaque tournante. Ny information tena atao be dia be, ny fisiavana zany efa miara-miasa foana zany na polisy na gendarme na ny douane. Anisan'ny andraikitra lehibe hisorohan'ny zandarimariam-pirenena ny fiadivana amin'ny zava-mahadomelina na toaka izany na ny paraky na ny rongony satria ireny no mahatonga ny fanaovana asa ratsy sy mitarika amin'ny loza ara-pifamoivoizana. Gendarmerie izany izay rantsa manaiky ny gendarmerie izany tena misahana amin'i Madagasikara mihitsy, efa manao foana fanentanana isan'andro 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 isan'andro. Raha vao mbola misy koa izany fotoana misy famoriana olona na vahoaka izany, fivoriam-pokonolona, dia tsy maintsy manao an'izay fanentanana izay foana ny gendarme hoe ry ray aman-dreny teneno ny ankizy fa ratsy io, satria teneniko anareo tsara mihitsy fa ny zavatra ratsy rehetra izany dia miaraka amin'io drogue io foana, na acte de banditisme izany ohatran'ireto hitanareo ireto, na ny accident de circulation izany dia matetika misy na mamo toaka na mamo rongony foana. Ankoatra ny hoe vokany amin'ilay olona mpampihinana azy izany izay lasa adala dia fanentanana foana atao. Efa manana fitaovana na test ahafahana mamantatra ny zava-mahadomelina mahery vaika ho an'ny olona iray ny zandarimaria. Ny faran'ny volana desambra ka hatramin'ny volana aogositra, efa nahatratra 99 ireo olona voasambotra nahatratrarana rongony, teo amin'ny 20 kilao teo ny rongony tratra ka nodorana, ary 4,5 litatra ny menaka rongony tratra. Marihina fa ireo rongony tratra dia dorana ivelan'Antananarivo. 1632 litatra kosa ny toaka gasy tratra, raha 289 ny paraky gasy.